Rava malala rehetra ao amin'ny Tompo, faly miarabantsika rehetra nahatratra izao alatsinainy 13 ny volana Jona taona 2024 izao. Misaotra an'Andriamanitra isika afaka hifampizara ny mofinaina amin'ity andro an'ity indray. Mialohan'ny andrenesantsika izany tenin'Andriamanitra izany ary dia andao sika hivavaka. Andriamanitra raina izany an-danitra, misaotra anao dia misaotra anao izay noho ny fitiavanao anay. Nanomezanao anay indray izao maraina vaovao izao dia ity andro alatsinainy 13 ny volana Jona ity. Misaotra Tompo fa fitiavanao sy famindramponao aminay izany, izay atosaka ao aminay tsirairay avy. Ankehitriny dia mifona aminao koa izahay satria miseho lany hatrany ny faharatsianay rehefa tarafina amin'ny fahatsaranao Andriamanitra. Mamindrafo aminay Tompo, mamelany elokay, diovy izay ho afa-pahotana, havao izy orina marina ty anatinay ny fanahinay. Tompo, apetraka eo am-pelantananao ary izao fotoana izay tanterahanay izao, ifampizaranay ny teninao, andrenesanay ny afatra avy amin'ny mofinaina, dia mangataka izay ho aminay rehetra anie ny fanahy masina, hiasa manan-kery aty anatinay, mba handraisanay hery sy itombonay finoana amin'ny alalan'ny fandrenesanay izany teninao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity andro an'ity ary havana dia araka izay voasoratra ao amin'ny Tantara 2:20, ny 15 hatramin'ny 15. Tantara 2:20, 15 hatramin'ny 15, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Josafata nitsangana teo amin'ny fiangonan'i Joda sy Jerosalema tao amin'ny tranon'i Jehova, teo anoloan'ny kianja vaovao ka nanao hoe: Ry Jehova, Andriamanitra ny razanay, tsy ianao va no Andriamanitra any an-danitra? Eny ianao no manapaka amin'ny fanjakan'ny jentilisa rehetra, ary eo an-tananao ny hery sy ny fahefana ka tsy misy mahasakana anao. Ry Andriamanitra io, tsy ianao va no nandroaka ny mponina tamin'ity tany ity ala teo anoloan'ny Israely olonao ka nanome azy mandrakizay ho an'ny taranak'i Abrahama sakaizanao? Ary nonina taty izy ka nanao fitoerana masina teto ho an'ny anaranao sady nanao hoe: raha manjoanay ny loza, na sabatra na famaliana, na areti-mandringana na misary, ary hitsangana manatrika ity trano ity sy eto anatrehanao izahay, fa ny anaranao no amin'ity trano ity, ka hitaraina aminao amin'ny fahorianay, dia hiaino ianao ka hamonjy. Ray masino, manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Dia mbola mampitombona amintsika mandrakariva ry havana, ny fitiavan'Andriamanitra iray, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fampaherezana avy amin'ny fanahy masina. Andeha omentsika aloha hevitra izao tenin'Andriamanitra izao manao hoe: Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahery. Misy hevitra anankiroa tsy ho ahantsika avy amin'izany manao hoe: Andriamanitra mahery, mpihainy vavaka, ary ny faharoa hoe: Andriamanitra mahery, mpamonjy ny olona. Vavaka nataon'i Josafata manko izao mofinainantsika eto izao ry havana, nataony tamin'i Jehova ity izao tenin'Andriamanitra voasoratra eto izao, vavaka nataon'i Josafata tamin'i Jehova rehefa tojo fahasahiranana izy, manoloana ny ady izay natrehan'ny fanjakan'ny Joda izay nitantanany, izay nanjakany. Tsy nanana hevitra afa-tsy ny hoe fiantsoana vony sy fiantorana tamin'Andriamanitra izy, ka niantso fifadikanana sy vavaka tamin'ny vahoakan'i Joda mihitsy mba hamalian'Andriamanitra izao vavaka izay ataony izao. Raha ho jerentsika voalohany ary ilay hevitra voalohany teo hoe: Andriamanitra mahery, mpihainy vavaka. Fantatry Josafata fa mpihainy vavaka tokoa io Andriamanitra io, ary porofon'izany ny fitanisahany sy ny fideranan'Andriamanitra tamin'izay rehetra efa nataon'Andriamanitra tamin'ny razany tany aloha tany, izay hitantsika eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 17. Tena niaika izy fa ananan'io Andriamanitra io ny hery sy ny fahefana, ka mbola afaka hampiarina hatramin'izao andro iainana izao. Finoana lehibe
tao anatin'ny Josafata izany ka nasandrany tamin'ny mivavaka teo anoloan'ny tranon'Andriamanitra tao Joda sy Jerosalema. Fianarana lehibe ho antsika izao fihetsika nataon'i Josafata izao ry havana, satria ny fivavahana amin'Andriamanitra sy ny fiderana azy ary ny fiantsonany anarany no mety sy mahavonjy ary tokony ataontsika rehefa tojo olana na tranga iray isika. Fa ilay Andriamanitra mahery tokoa anie dia Andriamanitra mpihaino vavaka, Andriamanitra mpamaly vavaka. Ny sofiny tsy lali-dalovana fa mahare ka tsy mitaredretra izy mamaly ny vavaka izay ataontsika raha araka ny sitrapony. Jesosy raha teo dia efa niteny tamintsika fa mangatà dia omena anareo, dondony dia voana anareo. Fa Andriamanitra manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra manko izy, ka manan-karena amin'ny zavatra rehetra izay hoenti mamaly ny vavaka izay ataontsika ihany koa. Mahireza ry havana, miantsoa an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra fa hamaly ny vavaka izay ataontsika izy. Ary izay no hijerentsika ilay hevitra faharoa indray hoe Andriamanitra mahery mpamonjy ny olona. Azony Josafata antoka tsara ry havana fa tsy hamela azy ho irery izany Andriamanitra, tsy hanaiky hahita azy sy ny vahoakany ho rembo ny fahavalo izany mihitsy izy raha hifanandrina hiady tamin'ireto Moabita izay nivonona hiady amin'izy ireo reto. Fa tsy maintsy ho niaino ny fitarainana izy ka hamonjy azy. Izay ny finoana lehibe tao anatin'ny Josafata, ka nambarany tamin'Andriamanitra hoe moa hitantsika eo amin'ny andininy 7, raha manjoanay ny loza na sabatra na famalinana areti-mandringana na misary ary hitsangana manatrika ty trano ty seho anatrehanao izahay fa ny anaranao amin'ity trano ty ka hitaraina aminao amin'ny fahorinay dia hiaino ianao ka hamonjy. Izany no toky tao anatin'ny Josafata ry havana, nambarany tamin'Andriamanitra hoe ianao dia mahay mamonjy anay amin'izao zavatra manjoanay izao ka valio ny vavakay. Mpamonjy mora azy indrindra amin'ny fahoriana tokoa manko Andriamanitra ry havana, ary izany ilay Andriamanitsika, ilay Andriamanitra manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra io, Andriamanitra mahery io, mpamonjy mora azy indrindra izy, sady mamonjy amin'ny fotoany tokoa raha sitraky ny fony, satria tsy sitrany tokoa neny ahitantsika ho faty na ahitantsika ho lavo, indrindra raha hoe manoloana ny fahavalo izany, fa tena manatsotra ny tanany izy manavitra antsika. Izany no tena Andriamanitra manam-pahefana azy, dia izy ilay Andriamanitra mahery mampiasa ny zava-misy rehetra eo mba hanehoany ny voninahiny. Anisany hanehoany voninahiny ny zava-misy manatrika eo, na rivotra na ranomasina na biby na olona na izay zava-misy eo. Jesosy raha teo efa niteny tamintsika fa efa nomena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany, koa isika izay mpanaradia azy dia tokony hahazo antoka fa mpamonjy antsika izy, efa namonjy antsika raha teo ihany koa. Tsy maintsy misy voninahitra Andriamanitra mitranga ry havana eo amin'ny fotoana izay hiantsontsika azy, satria izy dia mpamonjy mora azo indrindra araka izay nambara teo. Dia mahireza ry havana, mianto-rà amin'Andriamanitsika amin'ny zavatra rehetra izay manjoa, fa izy irery ihany ny mpamonjy, ary tsy misy maharombaka ny eo am-pelantanany fa izay miaraka aminy dia tsy maintsy mandresy. Nambara tamintsika teo ry havana fa Andriamanitra mahery ny Andriamanitsika, ary mpihaino ny vavaka izay ataon'ny olona izy sady mpamonjy ny olona amin'ny ady sarotra izay hatrehany. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ho amintsika rehetra kosa izany teny izany. Amen. Dia mbola hivavaka isika. Andriamanitra rainay tsara indrindra, misaotra noho ny amin'izany teninao izany. Mety tsy feno, mety tsy tanteraka noho ny akelin'ny fisainanay, fa ny asan'ny fananao masina ny hameno izany aty anatinay ka hampitombo ny finoanay. Misaotra fa fantatray teto ny amin'ny Andriamanitra mahery mpihaino vavaka anao, mihaino ny vavaky ny mpanomponao izay miantoraka aminao, ary Andriamanitra lehibe mpamonjy anao,
manam-pahefana hanafaka anay eo an-tanan'ny fahavalo. Misaotra indrindra Tompo fa tia anay ianao, mampafantatra anay zany fahatsarana lehibe ao aminao zany. Apetraka eo am-pelantananao ary ny fiainanay, mba hanehoanao ny herinao tokoa, ka mba hovalianao ny fivavakay izay ataonay amin'ny anaran'i Jesosy zanakao, ary indrindra mba ho tsapanay hatrany ny famonjena efa natolotra anay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ihany koa. Tompo, ny fiainanay rehetra, ny manontolonay dia apetraka eo am-pelantananao, ary atambatray ny vavakay amin'ilay vavaka nampianarin'i Jesosy manao hoe: rainay eo izay any an-danitra, mba masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay anio izay hanina sazy ao anay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana, afaka ny fampizara izany mofinaina izany tamin'ity andro androany ity. Raiso amin'ny finoana ary izao ny tsodrano izay atolotra antsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angatantsika na hiverintsika aza, araka ny hery izay miasa ato amintsika, ho azy anie ny voninahitra ao amin'ny fiangonana sy ao amin'ny Kristy Jesosy hatramin'ny taranaka farany indrindra mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anarana Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.